Etsy amin'ny lycée catholique Karanamena indray no ifanome fotoana amin'ny mpankafy azy ny tarika ambondrona amin'ny alahady ho avy zao efa tsindrin-daonany rehetra hiatrika ity mpanakanto fadadaza ity toy izao nefa tsara fantatra mahakasika izany. Tafiditra indrindra ao anatin'ny hetsika karakarain'ny FJKM Ambodifaitra ho fanitarana ny akany ananganana ny rianambony ny fampisehoan'ny tarika ambondrona eto amin'ny tanàna izay mifanandrify ihany koa amin'ny vanim-potoana ny fialan-tsasatra. Araka ny fantatsika dia izy fampisehoana gavana izay ho tanterahan'ny tarika ambondrona eny Sabotsy Mena ny alahady 3 aogositra ho avy zao. Eo an-tokotany lycée Ekara Katolika Ramena no anatanterahana izany fampisehoana izany. Réservation dia amidy amin'ny Sopliantsoa eo Sabotsy Mena manomboka amin'ny alakamisy ho avy zao. 5,000 ariary ny vidin'ny réservation iray. Marihana moa fa voafetra ihany misy réservation ka tsara raha vonjivonjena melony karatra. Tapakila tsotra kosa dia amidy eny toerana amin'ny alahady 3 aogositra izao. 3,000 ariary kosa ny vidin'izany tapakila tsotra izany. Ho antsika izay avy nanala BBC tongava manalaza ny Sabotsy Mena satria mba fakandrivotra kely sy ahafahana mba miala voly kely atao arian'izay fanadinana izay. Ho an'ireo mpanala baka kosa dia mba fotoana kely ireo laksena alohan'ny hatrehana izany fanadinana izany. Zadino ary ho antsika ety Sabotsy Mena sy manodidina Tsakanavaka fa isy ny fampisehoana lehibe izay tanterahan'ny tarika ambondrona ao amin'ny lycée katolika Karanamena amin'ny 3 aogositra ho avy zao manomboka amin'ny 3 ora tolakandro. Koa manentana antsika mba ho tonga maro fa fotoana tokany io ahafahantsika miala voly sy mijery tarika ambondrona ety amin'ny faritra Namena. Sotra toko. Tsy ho latsa-danja amin'ireo hetsika efa nataon'ny tarika ambondrona hatr'izay ity fampisehoan'ny kiksa sy ny namany izay tanterahana eny Sabotsy Mena amin'ny alahady ho avy zao ity. Miara-miasa akaiky amin'ireo mpikarakara ny avy eo amin'ny Miritsika Production izay andray an-tanana ny estrady sy ny sono amin'ny fotoana io mba hanomezana fahafam-po ny mpijery rehetra izay entanina ho tonga maro.